Josoa toko faha-19. Ary ny loka faharoa dia azon'i Simeona, dia ny firenena taranak'i Simeona isam-pokony, ary ny lovany dia tao anatin'ny lovan'ny taranak'i Joda. Ary izao no azony ho lovany, Beri-sheba na Sheba, sy Molada, sy Hazara-soala, sy Bala, sy Azema, sy Eltolada, sy Betola, sy Horma, sy Ziklaga, sy Beti-markabota, sy Hazara-sosa, sy Beti-lebaota ary Sarohena. Tanàna 13 sy ny zana-bohiny, sy Aina, sy Rimona, sy Etera, sy Asana, tanàna efatra sy ny zana-bohiny, ary ny zana-bohitra rehetra manodidina ireo tanàna ireo hatrany Baleta-bera sy Rama amin'ny tany atsimo. Izany no lovan'ny firenena taranak'i Simeona araka ny fokony. Avy tamin'ny anjaran'ny taranak'i Joda no nahazoany ny taranak'i Simeona ny lovany. Fa nalalaka loatra taminy ny anjaran'ny taranak'i Joda, ka izany no nahazoan'ny taranak'i Simeona anjara tao anatin'ny azy. Ary ny loka fahatelo dia azon'ny taranak'i Zebolona isam-pokony, ary ny faritanin'ny lovany dia hatrany Sarida. Dia niakatra niankandrefana hatrany Marala, dia nahazo an'i Dabeseta ka nihatra tamin'ny lohasahan-driaka tandrifin'i Jokneama. Dia nitodika niantsinanana hatrany Sarida ka hatramin'ny faritanin'i Kislota Tabara, dia nandroso hatrany Daberata ka niakatra hatrany Jafia. Dia nandroso niantsinanana hatrany Gata Hefera sy Itakazina ka nandroso hatrany Rimona izay mipaka any Nea. Dia niolaka eo avaratr'iny ka nahazo an'i Hanatona, dia nihatra tamin'ny lohasaha Jiftahela, ary Katata sy Nahalola sy Simrona sy Idala sy Betlehema dia tanàna 12 sy ny zana-bohiny. Izany no lovan'ny taranak'i Zebolona araka ny fokony, dia ireo tanàna ireo sy ny zana-bohiny. Ary ny loka fahefatra dia azon'i Isakara, dia ny taranak'i Isakara isam-pokony. Ary ny faritaniny dia hatrany Jerizela sy Keslota sy Sonema sy Afraima sy Sihona sy Anaharata sy Rabita sy Kisiona sy Abeza sy Rameta sy Enganima sy Enhada ary Beti-pazeza, ary ny faritaniny dia nahazo an'i Tabara sy Sahazoma sy Beti-semesy, ka dia nihatra tany Jordana, tanàna 16 sy ny zana-bohiny. Izany no lovan'ny firenena taranak'Isakara araka ny fokony, dia ireo tanàna ireo sy ny zana-bohiny. Ary ny loka fahadimy dia azon'ny firenena taranak'i Asera isam-pokony, ary ny faritaniny dia Helkata sy Haly sy Batena sy Aksafa sy Alameleka sy Amada sy Misala, dia nihatra any Karmela eo andrefan'i Sihora Libnata. Dia nitodika niantsinanana ho any Beti-dagona ka nihatra any Zebolona sy ny lohasaha Jiftaela any avaratra sy Betemeka sy Neiela, ka dia nihatra any Kabola eo ankavia, ary Hebrona sy Rehoba sy Hamona sy Kana hatrany Sidona lehibe. Dia nitodika hatrany Rama sy Tyro, tanànan'ny manda, dia nitodika hatrany Hosa, ka dia nihatra tamin'ny ranomasina teo akaikin'ny tany Akziba, ary Oma sy Efeka ary Rehoba, tanàna 12 sy ny zana-bohiny. Izany no lovan'ny firenena taranak'i Asera araka ny fokony, dia ireo tanàna ireo sy ny zana-bohiny. Ary ny loka fahenina dia an'ny taranak'i Naftaly isam-pokony, ary ny faritaniny dia hatrany Halefa ka hatramin'ny hazo terebinta ao Zananima, sy hatrany Adami Hanekeba sy Jabniela ka hatrany Lakoma, ka dia nihatra any Jordana. Dia nitodika niankandrefana hatrany Hazonota Tabara, dia nandroso hatrany Hokoka. Ary nihatra an'i Zebolona eo atsimo sy Asera eo andrefana ary Joda amoron'i Jordana eo antsinanana. Ary ny tanàna mimanda dia Zidima sy Zera sy Hamata sy Rakata sy Kinereta sy Adama sy Rama sy Hazora sy Kadesy sy Edrehy sy Heny-Hazora sy Irona sy Migdalela sy Horema sy Betanata ary Beti-Semesy, tanàna 19 sy ny zana-bohiny. Izany no lovan'ny firenena taranak'i Naftaly araka ny fokony, dia ireo tanàna ireo sy ny zana-bohiny. Ary ny loka fahafito dia an'ny firenena taranak'i Dana isam-pokony. Ary ny faritanin'ny lovany dia Zora sy Estaola sy Ira-Semesy sy Salabima sy Aialona sy Jitla sy Elona sy Timna sy Ekrona sy Elteke sy Gibetona sy Baleta sy Jehoda sy Bene-Beraka sy Gat-Rimona sy Mejarkona sy Rakona ary ny tany tandrifin'i Joba. Ary ny faritanin'ny taranak'i Dana dia nandroso nihoatra ireo, fa niakatra ny taranak'i Dana, dia niady tamin'i Lesema ka nahafaka azy, ary namely azy tamin'ny lelan-tsabatra ka nahazo azy, dia nitoetra teo, ary ny anaran'i Lesema nataony hoe Dana araka ny anaran'i Dana rainy. Izany no lovan'ny firenena taranak'i Dana araka ny fokony, dia ireo tanàna ireo sy ny zana-bohiny. Dia vitany ny nizarana ny tany ho lovany araka ny faritaniny, ka dia nomen'ny zanak'Israely lova teo aminy koa Josoa zanak'i Nona, araka ny tenin'i Jehovah, dia nomeny azy ny tanàna izay nangatahany, dia Timnata-sera any amin'ny tany havoan'i Efraima. Dia nanamboatra ny tanàna izy ka nitoetra tao. Ireo no lova izay nozarain'i Eleazara mpisorona sy Josoa zanak'i Nona, ary ny lohan'ny fianakaviana tamin'ny firenen'ny zanak'Israely tao Silo, teo anatrehan'i Jehovah, dia teo am-baravaran'ny tranolay fihaonana, araka ny filokana. Dia vitany avokoa ny nizarany ny tany.